Aza janona ny teako ao. Aza janona ny teako ao, ataovy mafy, ataovy mafy, ataovy mafy, anehoanao ny hafanamponao. Tsy hoe hafanampo mandalo fa le firehetanao miandrandra sy mangetaheta-n'Andriamanitra. Aza janona izay teako izay. Aza janona izay teako izay. Aza janona izay teako izay. Alleluia. Alleluia. Misaotra tompoko ho an'Andriamanitra amboninahitra. Arabaony eo akaikinao faly mahitanao androany hoe eto amin'ity le seza menamena ity hoe tsy izay akory no zava-dehibe aloha hoe teniny hoe tsy izay ny zava-dehibe fa le fonao misokatra mangetaheta azy. Ho tahian'Andriamanitra ianao. Alleluia. Amen. Amen. Hoy eo ampitoroteny eo hoe ao amin'ny toko 7:4 hoe fa izay rehetra isan'ny velona dia mbola tenaina. Amen. Aiza hoe zany fanantenantsika. Apetratsika ao amin'izany fanantenantsika ary izany fanantenantsika. Faly miarabantsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy ampifaliana mandrakariva no ifankahitana tarehy, ifankahitana tava, ifankahitana vatana amintsika tsirairay avy. Mbola salama sy tomady, mbola tantan'ny tompo, narovan'ny tompo ary tonga soamantsara eto amin'ity toeranyity indray. Isaorantsika n'Andriamanitra zany. Ndao tsika hitsangana dia hisaotra n'Andriamanitra. Hisaotra mino aho fa manana antony ianao hoe, manana antony ianao. Na tsisy antony ary, dia isaoro fotsiny Andriamanitra satria velona mandrakizay izy. Andriamanitra tsy toa. Andriamanitra lay miteny fa raha misy roa na telo mivory amin'ny anarako dia eo ampovoany aho. Na izay fanatrehan'Andriamanitra izay, na izay fahaveloman'Andriamanitra izay eto ampovoantsika dia hoentintsika nandratana fisaorana sy fankasitrahana feno azy. Satria tsy mba Andriamanitra hoe manavakavaka na hoe manosy-botana na hoe ianao nanao an'izao, na ianao izao, na ianao ohatr'izao, na ianao ohatran'ny tsy izany ilay Andriamanitritsika. Fa ny etahitantsika manantona azy dia efa antoka lehibe ahafahantsika mino andray sy atsapa ny fanatrehany ary andray izay tsara voaomana ao amin'Andriamanitra androany, izay efa voaomana hatry ny ela ho amin'ity androany ity, ho anao tsirairay avy, ho antsika tsirairay avy. Tonga eto tsika marina, mety miaraka amin'ny ankonana, mety miaraka amin'ny namana, mety tsika tafaray ho ankonana lehibe iray ao amin'ny tompo, fa iray no andrandraina, iray no atonontsika eto dia ilay Andriamanitra tsy toa, ilay Andriamanitra ray zanaka fanahy masina. Ary mirary ary mihitsy sy mahatoky efa hikasika ny fiainam-panahinao indray Andriamanitra androany. Manana projet eo antsika izy, manana fototra drafitrasa manara-penitra ho antsika tsirairay avy izy, ary izay ny tena manara-penitra, ny tena marina, satria nohariana ianao ho tahaka azy, ary efa manana ny fandaharana ao aminy ho anao izy, ary mamola volanao ho tonga amin'izany izy. Raha ohatra ka tsy teo ny ota dia mino sy matoky tokoa fa tanteraka avokoa ny zavatra rehetra. Fa nisy an'izay ota tafiditra izay dia tonga nanana planina hafa sy mendrika ary tena mety antsika Andriamanitra. Manomana izy, mitantana izy, mampahery izy, mampijoro izy amin'izay mety tranga rehetra na amin'izay mety zavatra lalovana rehetra. Fa mampianatra antsika izy mba tsy hiala ny aminy fifantohantsika, mba tsy hiala ny aminy ny banjintsika avy amin'ny masontsika, amin'ny fisainana sy ny momba antsika rehetra, mba ahafahantsika mihoatra tahaka ny voromahery izay manidina avo dia avo, tsy mirarahana izay mety ho fisian'ny fiovaovan'ny misy avo, misy iva, misy vato, misy tany, misy zavatra marobe ety an-tany. Fa rehefa eny ambony eny ny voromahery dia tsy ahoana izay mety kitotoana misy, na izay mety avoana, na izay mety lemaka, fa mitsahatra mitoetra rehefa mibanjina sy mety hoentin'Andriamanitra ao amin'ny planiny sy amin'ny programany. Androany dia aoka ilay feon'Andriamanitra hitarika anao manontolo, aoka ny fanatrehany no ahentika anao ihany koa androany, ahafahanao tena misokatra tanteraka andenesantsika tsirairay avy
an'ilay bitsika feno fitiavana sy fitariana sy fananganana sy fampaherezana sy fitantanana mba ho tanteraka tokoa izay planina tsara ao amin'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy izay ao amin'Andriamanitra ny fanantenantsika. Asandrato ny vavaka raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Androany indray dia eto amin'ity no isaoranay anao misaotra ny amin'ny toerana, misaotra ny amin'ny fitaovana, misaotra ny amin'ny tsirairay avy, misaotra indrindraindrindra ny amin'ny fono-tepo iray dia ho anao zany Andriamanitra, mibanjina sy mangetaheta ary misokatra ho anao. Mankasitraka indrindra ny amin'ny fitiavanao izay tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Ianao izay tia anay taloha ary tia anay mandrakizay. Misaotra Jesosy fa tsisy manam-pitiavana tahaka izany. Mankasitraka ny amin'ny famindraponao satria famindrapo atosiky ny fitiavanao ary fitiavana mihevitra anay tsirairay avy ihany koa mba ho tanteraka eo aminay tokoa ilay planina mendrika ao aminao. Mety tsy araky ny fisainanay, mety tsy araky ny lalanay, mety tsy araky ny ampozinay ary mety tsy araky ny sitraponay fa araka ny sitraponao ilay Andriamanitra tsara sy mpanao tsara eo amin'ny fiainany tsirairay avy. Ampio indray ary izay Andriamanitra androany mba tonga ilay anaiky, tonga ilay mety volavolainao mba hiditra sy ho tanteraka amin'ilay tianao hatongavana ho anay tsirairay avy androany. Indro izay manolotra ny tenanay eto amin'izao toerana izao ho ilay fanatitra velona masina mba ho ankasitranao Andriamanitra rainay tsara indrindra ilay mendrika nidera ny ajaran'ny voninahitra. Ampio izay fanay masina manana fifantohana tanteraka, tsy ahita afa-tsy ianao, tsy hibanjina afa-tsy ianao, tsy hatsapa afa-tsy ianao, tsy hijery afa-tsy ianao, tsy hifantoka afa-tsy ao aminao. Misaotra Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy fa eto ianao. Ary raha eto ianao dia afaky ny ikasika ny fiainan'olona tsirairay avy, indrindra ny fiainam-panahy, mba hatongavanay amin'izay tokony hijoroanay, mba hatonga anay tokoa hanana fo endry Tompo, androsonay ao amin'ny lalana izay efa soritanao anay tsirairay avy. Misaotra fa eto amin'ity toerana indray izay no amboarinao sy tantaninao, androso amin'izany lalana izany voninahitry ny anaranao irery. Misaotra ny amin'ny tsirairay avy sy ny ankohonana, misaotra ny amin'izay zavatra rehetra ny lalova ny tsirairay avy tamin'ny omaly rehetra, na ny amin'ny anio maraina, na ny amin'ny anio, ny amin'ny androany, dia mankasitraka indrindra. Misaotra amin'ny zavatra rehetra fa izany sitrapon'Andriamanitra amin'ny Kristy Jesosy ho anay ho ianao, tonga izay mandatanteraka izany amin'ny kitsipo, amin'ny fitiavana, amin'ny fo, feno fankasitrahana, feno fisaorana, ny amin'ny zavatra rehetra, ny amin'izay mety ho takatray, na ny amin'izay mety ho tsy takatra ny sainay ihany koa. Alohan'izay Tompo dia mitondra ny mombanay rehetra mba ho ilay tsy hatanteraka ny sitraponay fa hatanteraka ny sitraponao. Dia misaotra indrindra Tompo amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy any Nazareta. Alleluia, amen. Vakitsika ny salamo fahazato andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Sokafo ny baibolinao salamo fahazato andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Ao ve tsika? Vonona ny ainga ve isika? Vonone. Salamo fahazato andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Miobio an Jehovah ary tany rehetra, manompo an Jehovah amin'ny fifaliana, makanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra, izy no nanao antsika ary azy isika, dia olony sy ondry fiandriny, midiro mivavady amin'ny fisaorana ary eo akianjany amin'ny fiderana. Misaora azy, mankalazany anarany, fa tsara Jehovah, mandrakizay ny famindrapony ary miahatra amin'ny taranaka fara-mandimby ny fahamarinany. Amen. Te hafa mafy be ianao an'Andriamanitra. Alleluia. Tahin Jesosy daholo tsika rehetra tompoko. Fanamariana kely alohan'ny hanomboantsika ho an'izay mila makany amin'ny toalety dia ny fandaminana dia
tsy ary ivelany zany tsika raha ho any amin'ny toalety fa mamonjy ato ambadika atao dia le toalety aty anatiny aty zafady tompoko ndao tsika hitoy eo anatin'ny fifantohana misaotra an'Andriamanitra tsika efa tonga eto indray androany tsy ny toerana no important tsy ny toerana no mahatsara azy fa zavatra tena tsara indrindra dia eto Jesosy androany miaraka amintsika eto dia ny fanatrehany izay no manome lanjany izao fotoana izao dia ndao tsika araka le teny teo anana toe-po anatitra fanatim-pisaorana anandratra anarana anankiray tsika eto dia ny anaran'i Jesosy Kristy aoka ny fifantohanao ho zato isan-jato ao amin'i Jesosy Kristy anandratra anazy tsika eto androany Fahazavana ianao ry Tompo ny masoko ahitaniso tsara ianao ny foko idera ny masoko ahita fanantenaky ianao ndao ataontsika fahazavana ianao ry Tompo ny masoko ahitaniso tsara ianao tsara ianao ny foko idera fanantenako ianao tongeto za ideranao Jesosy tonga ideranao tonga ankalaza eny tonga itefa tompianao ianao reto Jesosy ianao no derainay satria tena tianay derainay fa mahagaga ianao mpanjakanay asandratray be vonina itianao manetry te amonjy anay nampatray na ianao tonga eto tonga deranao tonga ankalaza eny tonga itefa tompianao ianao no derainay satria tena tianay derainay fa tonga iteranao tonga ankalaza eny tonga itefa tompianao ianao no derainay satria tena tianay derainay fa mahagaga ianao miainao ny fitiananao ny utako no sasanao iainao ny fitiananao
ny otako no sa ny hainao ny fitiananao ny otako no sa ny hainao ny fitiananao ny otako no sasanao tonga toao tongiteranao tonga ankalaza eny tongiterfa tompianao ianao no terainay satria tena tianay terainay fa mahagaga tongiteranao tonga ankalaza eny tongiterfa ianao no terainay satria tena tianay terainay fa mahagaga tongiteranao tonga ankalaza eny tongiteny fa tompianao ianao no terainay satria tena tianay terainay fa mahagaganao ianao Jesosy ny derainay eto androany ianao no asandratra eto ianao Jesosy no membonahitra eto tonga eto zahay Jesosy Kristy tsy hanao zavatra hafa fa tena hoe hideranao anandratra anao hitsaokanao Jesosy Kristy satria ianao rery no mendrika an'izany Jesosy dia androany ny fonay Jesosy sokafanay atolotra ianao mifanatitra ankasitrahanao Jesosy Kristy eto Jesosy ny toerana mety tena mety aminay anandratana ianao iankofana ianao Jesosy Kristy zavatra rehetra Jesosy mety tapitra zavatra rehetra mety foana zavatra rehetra mety tsy misy fa ny fiderana ianao Jesosy dia tena ataonay mandrakizay amin'ny fonay rehetra Ratapitra ny mozika vita ny fiderana indroamana ny tonanao te hanolotra zay mendrikanao ampifaly fonao ratapitra azy ny mozika ratapitra ny mozika vita ny fiderana indroamana ny tonanao te hanolotra zay mendrikanao ampifaly fonao tsy raha ihany tompo tsy ilay kanto aminy tsy zany no andrasanao fa mihoatra izany tompo no antenanao amiko ny foko no jerenao
Indroa iverina yankuka aminao Jesosio aminao Jesosio ifunako ireo fahotako taminao Jesosio Indroa iverina yankuka aminao Jesosio aminao Jesosio ifunako ireo fahotako taminao Jesosio taminao Jesosio Nao averintsika raha tapitra ny mozika raha tapitra ny mozika vita ny fiderana indroa manantonanao te hanolotra zay mendrikanao ampifaly fonao tsy raha ihany Jesosy tsy raha ihany tompo tsy ilay kanto aminy tsy zany no andrasana fa mihoatra izany tompo antenanao amiko ny foko no terenao indroa iverina yankuka aminao Jesosio aminao Jesosio ifunako ireo fahotako taminao Jesosio indroa iverina yankuka aminao Jesosio aminao Jesosio ifunako ireo fahotako taminao Jesosio taminao Jesosio tsy raha ihany tompo tsy raha ihany tompo tsy raha ihany tompo tsy raha ihany tompo tao tenena fa mihoatra zany Jesosy fa mihoatra izany tompo fa mihoatra izany tompo tsy raha ihany fa mihoatra izany fa mihoatra izany fa mihoatra izany tompo fa mihoatra izany tompo ny foko no jerenao ny foko no jerenao ny foko no jerenao ny foko no jerenao
ny foko no jerenao. Ny foko no jerenao, ny foko no jerenao, ny foko no jerenao. Fonay Jesosy a, jerenao manatitra fanatitra ankasitranao, ny foko no jerenao. Ny foko no jerenao, ny foko no jerenao. Indroa iferina, indroa miferina, miankuka aminao Jesosy, aminao Jesosy, ifonako ireo fahotako taminao Jesosy. Averenao mifonao resy lahatra tsara. Indroa miverina, miverina miankuka aminao Jesosy, aminao irery ihany Tompo, aminao Jesosy, ifonako ireo fahotako taminao Jesosy, taminao Jesosy. Hitanao Jesosy ny fonay tsirairay avy a. Hitanao Jesosy ny any anaty laliny fonay. Aoka Jesosy tsisy na dia olona anankiray no saritsarina fiankofana eto, saritsarina fiderana, fa tena tianay Jesosy ho sincère, ho mahitsy sy marina eo anatrehanao ny fonay, satria ianao mandinika mahita Jesosy ny fonay arak'ilay iran'irainay Jesosy teo hoe ny fonay no jerenao Jesosy a. Manantona anao Jesosy amin'ny fahamasinanao. Aoka ny fonay Jesosy homendrika an'izany. Tsy izahay no sakana Jesosy. Masina ianao Jesosy Kristy. Masiny ianao, ianao Tompo tsisy tohanao. Masiny ianao, ianao terao anao Jesosy. Ndao lazaintsika hoe masiny ianao, masiny ianao, ianao Tompo tsisy tohanao. Masiny ianao, ianao terao anao Jesosy. Mandraki saya lalina titi ewa kiati saya kakiana numame tia. Doa vertika futsika resalako ta. Masiny ianao, ianao, ianao Tompo, Tompo tsisy tohanao. Masiny ianao, masiny ianao, ianao
fahavrehetra ideranao mandrakizay aho mahazaho toerana vetivety tompoko tahin' jesosy daholo a tonga amin'ny fotoantsika amerenantsika ny voninahitra any amin'i jesosy alleloia ampatsiahivina isika noho izany a fa ny fijonoavavolombelona dia misy foana isaky ny zoma sy ny sabotsy mitiafa mafy ho an'i jesosy mety misy tiaka mafy noho izany ve ho an'i jesosy alleloia anontany aloha ny eo akaikinao velona ve jesosy ny asa teo amin'ny fiainanao ve hoe jesosy dia anontany io ihany izy tsaronao ve le tantaran'le boka folona hoe tsy manao pompy fijonoavavolombelona hoe pastera teneno izy tsy manao pompy fijonoavavolombelona tsy manao forcé anao zany izy any a fa mampatsiahy anao fotsiny misy zavatra nataon'i jesosy teo amin'ny fiainanao amen anontany io ny eo akaikinao misy zavatra nataon'i jesosy ve teo amin'ny fiainanao e tongava hoe eo amin'i jesosy a dia averenao aminy a ny saotra sy ny dera ary ny lasa amen hoy izy ny salamy fa 5:30 hoe andiny voalohany hatramin'ny fahatelo alleloia midera ny anaran'i Jehova midera ianareo mpanompon'i Jehova ianareo izay mitoetra ao an-tranon'i Jehova eo anatin'ny kianjan'ny tranon'Andriamantsika miderahan'i Jehova fa tsara izy mankalazana anarany fa mahafinaritra izany alleloia ndaotsika hitsangana vita zay ny fanentanana amen mitsangana ianao asaika anao hitsangana dia ndaotsika hisaotra an'i Jesosy ny amin'izay nataony teo amin'ny fiainantsika ny amin'ireo témoignage rehetrarehetra hatramin'izay hatramin'ny androany ny fahatongavanao hoe dia efa vavolombelona ngeza be vavolombelona goavana be mety tsy azontsika tsaina fa raha elan'ny tanan'Andriamanitra ataoko hoe 1/100 ny fiainako sy ny fiainanao dia azoko antoka fa tsy tonga teto ianao izay no mahatonga antsika tsy manao tsinitsinina ny zavatra izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainantsika fa tena misy antony lehibe ny fahafahantsika mijoro ohatran'izao tiako ianao hisaotra an'Andriamanitra ny amin'ny vavolombelona rehetra izay nitanisaina teto hatramin'izay na teto Madagasikara na tany Eropa na tany Afrika fa velona Jesosy asan-drato ny tananao dia sokafo ny fonao dia hisaora izy ny amin'ireo vavolombelona raha amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zahay misaotra Jesosy ny amin'ny fananganana fiainam-panahy
misaotra ny amin'ny fiazonana ny fiainam-panahin'ny olona tsirairay avy ho voazona hatramin'ny androany. Misaotra Jesosy fa tao anatin'izany dia nanasitrana aretina ianao mba hanamporofona fa tia anay ary tia hamonjy anay, tia merina anay amin'ny lalam-pamonjena mba hisy azonana amin'ny fiainam-panahinay ho tonga amin'ny atao hoe fibebahana marina. Misaotra fa nanafaka anay tamin'ny loza ianao. Misaotra fa niaro anay tamin'ny olon-dratsy ianao. Misaotra fa niaro anay tamin'ny fakapanahy ianao. Misaotra fa nanafaka anay tamin'ny arety mandingana ianao. Misaotra fa nanafoana tumeur ianao. Misaotra fa nanafoana cancer ianao. Misaotra Jesosy fa nisy tao anatin'ny fahafatesana fa naverinao tamin'ny fiainana. Misaotra Jesosy fa nisy navelanao ny epita ranomasina satria efa nety ny toetra. Misaotra koa fa tao amin'izay taminay misy na dia efa nety rano toetra dia mbola tsy navelanao ny epita ranomasina fa avelanao hankasitraka anao ny amin'ireo zavatra rehetrarehetra izay nataonao teo amin'ny fiainan'ny hafa. Misaotra Jesosy fa mampianatra anay ianao ahitanao eo amin'ny fiainanay manontolo. Misaotra ny amin'ny fahavelomana, misaotra ny amin'ny tombonandro, misaotra ny amin'ny rivotra izay hiainanay, misaotra ny amin'ny fahavelomanay, misaotra ny amin'ny lalandranay rehetra Jesosy misaotra ny amin'ny tôlanay, misaotra Jesosy ny amin'ny vanitôlana rehetra, misaotra ny amin'ny tova tsirairay avy. Misaotra fa ianao miazona ny fiainanay. Androany izay Jesosy dia mamerina ny voninahitra any aminao ary ho anao irery any izany. Jesosy ninona ataonao eo amin'ny fiainanay dia tsy eritreritra izay fa efa tomombana, tsy eritreritra izay fa efa mety, fa hibanjana anao kosa izay ilay tompony fiainanay. Fa raha misy famindrena Jesosy dia ho anao irery any izany. Averinao any aminao Jesosy ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia hafa mafy ho any Jesosy tapitra ny fijoroana vavolombelona. Dia hafa mafy ho any Jesosy. Sandrato any amin'ny lanitra tananao dia mbola milaza amin' Jesosy hoe sokafako anao ny foko Jesosy mbola mangeta eta misy hatrany ianao. Androany izay Jesosy raha matsiaro izany vavolombelona izany dia tsy tonga eto hitondra ranomaso fa tonga kosa izay mbola hisaotra anao, manome voninahitra anao ny amin'ny fitondranao rehetra. Dao tsika tena hianatra hisaotra an'i Jesosy mihitsy na ny amin'ny zavatra mety hoe tsy araky ny eritreritrintsika ary dao ankasitraka. Mety misy fotoana mety anaty tsy fisiana, mety misy fotoana anaty fanaintainana, fa dao hisaotra an'i Jesosy fa navela ny trangy reny rehetra reny mba ahafahantsika sy ianao mampitombo fiombonana. Fa ao anatin'ireny mihitsy ny tena marina Andriamanitra miseho revele amintsika hoe izy no Andriamanitra. Mankasitraka Jesosy hoy ny teniny izay rehetra manam-pofinaina aoka hidera azy. Androany tsy ny vavanao ihany no aoka hideran'Andriamanitra fa aoka ny fananao, ny ainao, ny sela rehetra amin'ny tenanao aoka hideran'Andriamanitra androany. Fa tsara avokoa fa mihoatra ny famonjena eo amin'ny nofo dia namonjy antsika teo amin'ny fanahintsika izy ho afaka amin'ny fahaverezana mandrakizay. Deranao izay Andriamanitra, mitianao izay Jesosy raha misaina fotsiny izay hoe taiza ny toerana nisy anay taloha, tanaty ditra, tanaty fahatezerana lala. Mety maro taminay ny tsy nahay an'izany namela heloko izany, nefa ankehitriny Andriamanitra no fitsoranao. Izay rehetra fovato efa novainao fonofo, ahoana ny tsy hisaoranay ianao fa na ny hafa ara-talanjona mahita fa lasa olona hafa mihitsy izay. Izany dia tsy avy aminay fa no fisianao eo fiainanay. Misaotra Jesosy. Halleluja. Misaoran'i Jehovah ary fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaorany anara-masina. Misaoran'i Jehovah ary fanahiko ary aza misy adononao ny fitahiny rehetra. Ndao iraintsika izany hira izany, ndao atsiaro ilay aty lavaka ny adinantsika. Halleluja. Dia amerina ny voninahitra ho an'Andriamanitra. Halleluja.
jesosy nanome atsika tsy apahany tamin'ny famonjena fa feno no nomena ao anatin'izany ihany koa dia raisitsika indray izy tsy amin'ny apahany maha izy azy fa izy manontolo ndao fihinana mafy ilay nanome famonjena feno atsika senao amen dia hisaotra azy amin'ny fonao rehetra ianao tamin'izay rehetra nanafany ianao ary mbola inotsika koa fa mbola hanafany atsika indray ato anatin'ny fanatrehana androany amen isaura ani Jehovah rifanaiku Zered atwanatiku misaura nyanarani masina misaura ani Jehovah rifanaiku as a means I didn't know now
mahafinaritra Jesosy ho anao ny saotra hera-po ho anao rery le ray masy ianao le nanaiky nameany Jesosy mba hanananay antoka fa tonga ankohonanao iray aminao zay mankasitraka Jesosy nomenao ny ainao tsy niterena ianao fa nanolotra zany mankasitraka Jesosy no ny famonjena vitanao Jesosy dia tsy afaka hijanona hitanondrika izahay fa ny malemy rehetra afaka hika hoe mahery mahantra afaka hilaza fa manan-karena satria ny ilainay tsy zavatra mamirapiratra ety ivelany fa ianao no fahafenoana ianao no ilainay ianao no ampy anay halleluja ho anao ny saotra hera-po ho anao riray masino satria nomenao
Alleluia, mahazotorana tompoko azafady. Alleluia. Ndaontsika toetra ao anatin'izany toe-po feno fisaorana sy fankasitrahana izany. Fa izay manatitra fankasitrahana ozy Jehovah no ankasitrahako dia aza atao takany mahazatra ity fotoana ity fa Jesosy mihitsy mahita ny fonao tonga eto androany mandinika ny fontsika tsirairay avy izy ary miasa eto Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Jesosy io avaozinay tokoa ny fanolorana ny tenanay satria ianao Jesosy ilay mato anay ka ilazay hoe antananao no ametrahako ny momba rehetra Jesosy io. Anao manontolo Jesosy io mino anao hiara-dia aminao foana Jesosy naiza hitondranao na tsiky na tomany atoky anao foana Jesosy. Isaotra anao foana Jesosy. Atoky anao foana Jesosy. Recha
na inona ny sangana inona zava-miseho dia anao manontolo izay Jesosy satria ianao no antony havelomanay ianao no antony hiranay Jesu mihinanao Jesu ranao Jesosy anadio afalotona rehetra tsy famendrehana rehetra misaotra noho ny amin'ny ranao Jesosy izay manadio izay mamonjy izay manafaka anay misaotra noho ny amin'ilay azo fijaliana Jesosy izay nividiananao anay raha izahay ny tokony ho faty raha izahay ny tokony ho very mandrakizay dia tonga ianao Jesosy
fa mafy be eo an' jesosy ianao andao teka ho an' jesosy koa tsika ny amin'ny fahafahantsika miverina somatsara eto amin'ity toeranyity mahafinaritra le mifanatrika akaikely eto ye andao no mana mifanatitra ary tsika nome voninahitra an' jesosy anome voninahitra an' jesosy amin'ny fanatitra tsika melohan'ny akaran'ny mpanompon'andriamanitra hitondra ny afatra eo dia amin'izay tsy tapaka ny fotoanantsika ny fifatohantsika ao anatin'izany dia ome voninahitra andriamanitra mifanatitra amin'izay rehetra hoentinao hanomezam-boninahitra azy androany na ny fahafolo-karena na sakrifisy na zay fanatitra hoentinao an'andriamanitra amin'ity androandroanyity dia makasitra azy ao anatin'ny fona manokana dia misaotra an' jesosy tsika amin'ity fotoanandroanyity iray mbola ahafahantsika mifanatrika eto amin'ity toerana ity manome voninahitra an'andriamanitra koa androany raha pitso programmatsika ety anytsika raha pitso maraina amin'ny fito alleloia miaraka misaotra an' jesosy etontsika amiray latabatra amin'ny tompo eto amin'ity toeranaity dia amin'ny fito ny fotoanantsika raha pitso maraina raha mety mbola misy havatsika misy namantsika mety mbola tsy mahafantatra dia ilazao izy fa efa eto ny fotoanantsika amin'izay tsy tapaka voninahitra andriamanitra rery any alleloia ny fotoanantsika amin'iny herinandro iny dia araka ny fotoana efa mahazatra antsika ny fotoanany sekoly dia etsy amin'ny sopu ao amin'ny rihana faharoa dia anasanantsika ireo fotoan'ireo latsinaintsika manaraka ny sekoly ho an'ny famahana olana ny talata sekoly ny fanasitranana ny alarobia sekoly ho an'ny tokantrano ny fitahim-panahy fanambiana toetra amin'ny fito maraina ka hatramin'ny valo sasany fotoanantsika etsy amin'ny sopu ao amin'ny rihana faharoa latsinainy ny talata ny alarobia alleloia anasana anao ireo fotoana rehetraireo somandray tsika miverina eto amin'ity toerana ity dia miaraka misaotra ny tompo amin'ny fotoana mahazatra amin'ny efatra ora tolakandro ny fotoanantsika amin'ny herin'ny androandray eto amin'ity toerana ity rehefa nambara tamintsika dia misaotra n' jesosy manana fitoriana ny filazantsara croisatsika etsy soavy masoandro miaraka amin'ny fiombonan'ny mpitory ny filazantsara soavy masoandro dia anasanantsika izany fotoana izany ndray rapitso alleloia rapitso amin'ny 3 ora tolakandro eny soavy masoandro dia anasanantsika rehetra izany fotoana izany itoerana io azavakely raha hitanao ny repèrentsika zany ahitantsika azy dia ny hvkm soavy masoandro dia eo amin'ny toerana io misy lalana misampana anankiroa raha vaty ambony ianao zany dia misy lalana ville gauche manaraka tamboho gasy be dia midina ao ambany eo angamba ny ataoka 50 mètre miala eo dia ao ambany ao dia manontany olona eny hoe aiza le terrain be kisoa alleloia sarosarotra kely izy raha hoan'ny tsy mihina kisoa zany fa tsy maninona fa mety le toerana dia mivily ianao manaraka sisiny tamboho gasy dia midina kely eo ambany kely eo vo mipotra eo fotsiny ianao zany eo amin'ny fgm soavy masoandro io dia efa eninao ny sonao maneny dia tsy lavitra eo le izy dia rapitso amin'ny 3 ora tolakandro le fotoana lady amin'ny 3 ora tolakandro dia anasanantsika rehetra mba ho avy koa hiaraka nome voninahitra an'andriamanitra any amin'izany toerana zany fa misy zavatra ny reto indraindray ho an'ny olona mety hoe mandalo angamba atao hoe salama be mandalo tsy fahasalamana ianao zany indraindray tsy raisinao eto le fanasitranana fa any alleloia dia anasanantsika rehetra izany fotoana zany dia tomoko ny havana ny sakaiza ny namana rehetra mba hiaraka ho any amin'ny toerana io satria indraindray tsika fotoanatsika mety hoe any amin'ny province sy any amin'ny faritra tsy afaka manasa olontsika fa eto mba akaiky dia manamboatra programma kely tsika ao anatin'izany fotoana rehetra zany rapitso amin'ny 3 ora tolakandro lady amin'ny 3 ora tolakandro eny soavy masoandro ny fotoanantsika miaraka manome voninahitra an' jesosy alleloia manasanao hitsangana ary injiro ny tananao dia atao hivavaka ho an'ny fanatritsika makasitraka manome voninahitra anao zay ray amin'ny anaran' jesosy misaotra amin'ity fotoana androany ity ahafahanay manatona anao eto amin'ity toerana ity dia mitondra ny fanatitra androany ianao mihitsy any nyteny hoe aoka tsy siseo foana eo anatrehako tsy mitondra fanatitra ary androany tena mihoatra lavitra ny fonay andriamanitra ataonay fanatitra eto anatrehanao
ny momba anay manontolo ny fiainanay ny hoavinay ny momba anay rehetra ataonay fanatitra eto anatrehanao androany tsy misy azoninay fa omenay ianao manontolo mba akasitra ho voninahitry ny naranao zany tsarovy kosa nefa zay rehetra mitondra ny fanatitra androany mba hahita ny fakasitranao na zay nitondra pahafolo-karena na ny fanatitra zay sakrifisy netiny tsirairay androany mba hankasitrao zany Andriamanitra satria zava-poana raha mitondra zay rehetra mety nanananay azy zay nefa tsisy fakasitrahanao zany fa nirinay androany ianao makasitraka Andriamanitra memboninahitra ny naranao a tonona fa voatany fanatitra voata daholo ny mpamafy rehetra ho an'ny fanjakanao a voninahitry ny anaranao rery ihany ho anao fakasitrahana ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy a amen mitehaka mafitsika ho voninahitra Andriamanitra. Alleluia, mahazo toerana tompoko azafady.